tanàna misy anay tonga vatra misalasalaoa tonga va manaraka ny arabe zay mitondra makany tonga vare tonga va mamanga ny tanàna misy anay tonga vatra misalasalaoa tonga va manaraka ny arabe. Salut l'ami. Hey, Manon, salut. Zo vao tonga. Zareo nefa nikarakarany ny anany sary. Ianao aloha apressany. Apressany ianao aloha. Aiza Anao mipetraka? faly mahitanao aloha. Kaza. Efa tamin'ny 6 any teto. Dia hoana hono teto. Nanao tovovavy miarahaba. Azafady manodidina anareo. Ka zao nisy vazaha zay nanontany. Nisy vazaha zay nanontany. Tiens, mais qu'est-ce qu'il est devenu Dante? Gaty mbola zainavy il est mort. Il est mort. Dia mba ameko ny biographie, dia efa nameko azy ny biographie anao. Azafady hoe anasa aloha tia maty a tiako asao anao hoe satria io zao c'est un défi pour celui qui se dit là président de la République. Ah bon, ça existe? Bah, il paraît. Je savais pas qu'il y avait un pouvoir à Madagascar. Et c'est nous qui sommes encore. Qui va tomber. Tu vois, voilà qu'est-ce que j'ai. Voilà, la photo donne à l'information sa véritable nature et sa forme réelle. Io eky nataoko mihitsy manokana tu vois tamin'ny an'ny Jirama io hoe photojournalisme pour défendre la liberté de la presse. Et tu vois, il y a ça, un petit dépliant, tu le prendras pour toi, tu le prendras, tu es le premier arrivé, tu seras le premier servi. Oui, am sivy. Juliette a été là, ça? Non, am raiky amby folo fa tsy amby sivy. Am raiky amby folo ny le vernissage. Za zao nandeha taxi amina paposiny zay. Za zao fa avany ananary avany amin'ny. Tu vois, voilà, je vais dire ça pendant mon petit discours. Plaidoyer pour le photojournalisme n'étant pas un cadre où l'on enferme un sujet, mais un cadre où l'on raconte. Excellent. J'ai bien créé. Mais quelques bêtises à moi. Bêtises, voilà, la photo donne à l'information sa véritable nature et sa forme réelle. Ce qui n'est pas le cas en ce moment. Hein. C'est pour plaire à la raison. Alors, je ne suis pas... Bon, remarque, c'est ma dernière exposition. Et en fait, filtrons comme ça dans le ville. 83. Oui. Tamis 23 juin 1933. T'en as raison, Draki? 23 juin 1933. Il a 80. J'ai maintenant 83 ans. Oui. Formidable. Ça veut rien dire ça. Il y en a qui... Misoul. Ah, j'ai une autre, Daniel Rakutse. Julian. Di Dan B. Tile. Yuzun Ralanyu. Yutanaro Yundralanyu. Nisy photo zay tery amin'ny immeuble Ramarson. Ah, izy io ka. C'est lui quand il était jeune. Hein? C'est attends, ma femme, ça m'a dit de ça. 18 mars 1959. Tanzania, Antananarivo, Tiso de Sadia, Tiso tany Brésil,
nandeha tany maty ny vehivavy malagasy championne d'Afrique basketball 1971 Ity Russe Semenova 2m06 Arlentika Arlette l'avenir de la capitaine d'équipe à 1m67 io tany sika 11e sur 12 tany hoe ty maniny zany nareo mbola hanao zavatra tsara amin'izany tamin'ireny tondra drano tamin'ny 1959 hoe tondra drano hoe zany mbola tsy fantatra na eo ihany rehefa nanomboka naka sary 18 mars 1959 tondraka Antananarivo Analakely zany tsy misy fa Mahamasina izay am-pefolo hatrany 67 karaha mbola tsisy trano tany tsy misy ino zany taona zany tao ny trano teo am-pefolo tao nisy teo fotsiny dia tao io maternité mibefolo tany io ihany misy teo satria 1951 natsangana fa tsisy na misy tao rano doro atety ambalary za niaraka amintany an'le lakana frantsay dia manao zile zay miaraka amin'le hoe skoty frantsay miaraka amin'ny maramila dia misy ny atao hoe président Philibert Tsiranana mitangina lakana miaraka aminay miaraka amin'ny fikirana sy ny gateaukorina pakasary anankiray namako niasa tao amin'ny au commissariat de la République française tamin'izany ny fiantso azy fa mbola tsisy malalan'izany Madagasikara au commissariat de la République française atao hoe Laurent Randretsy roaty misy zo zay zay manao sary eraky iny tamin'ny mena tsy fa madinika iny ny antefolo rehetrarehetra tena hoe dia any Fainerivo vao mijanona ny lakana eo indray mandray automobile feno arivo lalana makany arivo mamo eo mandray laka eo mandray automobile andeha ho any arivo mamo andeha anatin'le pédicule alefa makany dafo any am'le hoe gama photo 10 francs tamin'izany frais miainga eo Fainerivo makany arivo mamo tany ny aéroport hitanao zero tsara misy ny sariny hoe Dalida hitanao tonga taty izy eo ny sariny eo naninaniny eo asa na erery tonga taty izy nira taty afalifaly ny atao hoe Philibert Tsiranana président de république malagasy tamin'izany fotoan'izany tonga teto koa zany atao hoe tianareo ty io le trano eo Ambohidatovy nisy ministère en sport io tao ny salle lehibe tao atao hoe messe des officiers ny anaran'io any frantsay dia taony nataony fety satria tika tsy mbola nanatrampokon'olona tsy mbola misy zavatra ahafahana am'jay satria Antaninarenina atao hoe Fumaroli any frantsay sy ny zanaka amin'ny frantsay Fumaroli io le hoe hôtel de Tana io irery zao Dalida irery ambadiky irery sy ny olona miaraka aminy ka reto sary reto sary nitomboka tamin'izany misy namako ato zao ato re miaraka tamiko io sary ny tato atao hoe ty Lucien topola Lucien Razon hitanao zao ty le hoe misy muzika eo Mahamasina io nakay za le mpitsoka muzika atao lasa nlenakany cabinet dao izy io fa forotra dinavelany eo reo nefa tamin'io de hoe Andriamatoa za Albert président de république manao kabary ny mpitsoka muzika lasa nandeha nakany amin'ny cabinet reo ity zao hoe le sary mampiseho an'le hoe Rasendra Asina dadan'le Rasendra Asina lala io le manao kabary io eo ambatonao dia ravangany navalina eo an-damosina io le manao sary io zany io ny dadan'ny hoe Rasendra Asina lala Titus ny prénom Titus ny prénom dia ty ambany ty le hoe raha fanomelona Ambatomasa tamin'ny fahazato taona gazety malagasy eo ambany
dia tiany hoe miara-davitra tsy lehibe mpinampy eny ambony ry eo ambony nga olala sy mosy dia olala misy 60 bony mantsarô satria izy mbola anisan'le mpitarika tamin'izany zay anisan'le mpakasary izy le mpitarika ny olona Déjà, anisan'le mpianatra. Izy le mitarika zay natonany hoe oh là là ny kavary le atao hoe Laurent Boutokeka ministre ny fampianarana anisa be dia be moa ministre ny fampianarana tao efa misy 4 zao ohatra amin'izao azonao 64 tamin'le vendranao io amin'izao fotoana zany ananana zao daholo ministre daholo Laurent Boutokeka zay manao kabary dia ozy izy voalalany oh là là tiany alaribia kianjana alaribia izany mpianatra hoe inona no atao teny dia avy eo niala le rangahy iny tsy nahatrina on n'arrête pas de produire du connard dans ce pays et il y en a toujours